Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Mandray ny fokontanin'ny Antanimasady isika amin'ity maraina ity. Bokin'ny Deotornomia, toko faha-15, andininy faha-10 sy ny faha-11. Izay rehetra ataontsika eto dia avy ao amin'ny soratra masina avokoa. Mivaky toy izao an. Omeo tokoa izy, ary aoka tsy halahelo ny fonao raha manome azy. Satria izany zavatra izany no hitahin'i Jehovah Andriamanitra ho anao amin'ny asanao rehetra. Ianao izany no manome, dia ny asanao tahina. Sy amin'izay rehetra ataon'ny tananao. Jereo tsara ilay fifandraisan'ilay zavatra. Enao manome de ny asan'ny tananao tahin'Andriamanitra. Ny fanomezanao izany dia tsy fatiantoka ho anao. Ho an'ny olona tsy mahalala afa-tsy ny nampianarina azy tany an-tsekoly dia ny moins dia mitondra fatiantoka. Sa tsy zay? Raha manana zavatra 10 ianao, analana roa, 10 moins 2 égale 8. Nahazo tombony sa matiantoka? Matiantoka. Zay zany le soustraction tam'le nianarantsika tany am-pianarana dia miteraka perte. Soustraction lasa perte. Fa amin'Andriamanitra indray soustraction lasa multiplication. Le niala taminao indray lasa tombony ho anao. Averiko ny andininy faha-10. Omeo tokoa izy, ary aoka tsy halahelo ny fonao raha manome azy, satria izany zavatra izany no hitahian'i Jehovah Andriamanitrao anao amin'ny asanao rehetra sy amin'izay rehetra ataon'ny tananao. Izany no mahatonga antsika mazoto manome. Tsy mitondra fatiantoka ny fanomezana, fa vao mainka azahoanao tombony. Dia hozy ny andininy faha-11, Fa ny tany tsy ilaozan'olo malahelo. Ny tany maninona hoe? Eo amin'ny tany izany dia misy olona maninona foana? Olona malahelo. Koa izany no andidiako anao hoe, didy izany ilay izy fa tsy fiangaviana, sokafy tsara amin'ny rahalahinao ny tananao, dia amin'ny malahelo sy ny mahantra eo amin'ny taninao. Izany no mahatonga ny fiangonana Fanahin'ny Voninahitra manome, satria ny Baiboly dia milaza hoe sokafo tsara eo amin'ny rahalahinao ny tananao, dia amin'ny malahelo sy ny mahantra eo amin'ny taninao. Izay no mahatonga ilay izy ataontsika eto amin'ny tany Masasa, satria eto an-tany Masajy isika. Dia sokafantsika amin'ny rahalahintsika eto an-tany Masajy ny tanantsika ho amin'ny malahelo sy ny marefo. Ovaiko moa ilay vocabulaire satria malagasy tsika. Ny malahelo sy ny marefo eo amin'ny tanintsika. Ka hatramin'izay nanomezantsika dia mbola tsy ary nahita fatiantoka isika. Fiangonana me maro lasa misy any Toliara, lasa misy any Vangaindrano, any Farafangana, any Tamatavy, any Moramanga, ao Antananarivo dia mihamaro ihany koa ny zanaka ara-panahy any ampitan-dranomasina. Hatramin'izay nanomezana izany dia nihanisokatra ny metahina isika, mihamilama ny fiainantsika. Ka voalohany aloha izany dia faly aho manolotra anareo ny sefo fokontany sy ny komitim-pokontany eto Antanimasaja. Izy moa ny sefo fokontany eto Antanimasaja miaraka amin'ny chef quartier eto Antanimasaja, dia miaraka amin'ny fiarahamonina sa fiarahamonina, dia miarahaba anareo izay tompoko amin'ny anaran'ny fiangonana Fanahin'ny Voninahitra. Ato moa izany vadin'ny sefo fokontany Antanimasaja, izy ny ato amin'ny sisiny ato, dia ato indray chef secteur, izy no ray aman-dreny voalohany ara-panjakana eto amin'ny fokontany vakim-paritra misy antsika. Hatramin'izay nanomezanay tompoko mbola tsy nahita fatiantoka izay, dia noho izany faly izay androany manolotra vary ho an'Andriamanitra. Atao fanatitra ho an'Andriamanitra izy io mba hozaraina amin'ny marefo eto amin'ny fokontanin'ny Antanimasaja izany. Tsy vao androany tsika no nanao an'io a, efa imbetsaka tsika no nanao, efa nisy fotoana nisy fokontany anankiray nanaovantsika, efa nandeha tsika tany amin'ny zaza kamboty a, efa nandeha tsika tany amin'ny fonja, efa nandeha tsika tany amin'ny zaza iharan'ny herisetra, dia efa nandeha koa tsika tamin'ny 4000 moa no filaza azy a, navorintsika izany teo Mahabiby teo a, dia zay zany aloha zany no tsaroako eto. Noho isika eto amin'ity tany ity, Antanimasaja ity, dia manisy soa eto amin'ity tany ity isika. Fanamby omeko anareo a, mpino ato anatin'ny fiangonana izao, izay manome tsy maintsy tahian'Andriamanitra. Miangavy ny chef fokontany a, handray an'izay fanomezana izay. Reto misy vary a, izay voaangon'ny fiangonana izy reto fa tsy fanomezana avy any an-dafy akory. Sokafana kely azafady. Atolotra hiampitiavana ho an'ny marefo eto amin'ny fokontanin'i Antanimasaja amin'ny maha fetim-pirenena ny andro dia mahatsiaro izay fa manana adidy amin'izao firenena izao tompoko dia mitsinjo an'ireo marefo eto amin'ny fokontany izay iadidianao sy ioentinay amam-bavaka ihany koa satria eto izay tsy mitabataba ny ataonay eto fa miantso an'Andriamanitra ary dia misaotra antsika fokontany miaritra an'izay antsoantso ataonay andro aman'alina eto amin'izao fokontany izao dia ny anankiray moa zany ny atolotra tanana fa izy rehetra no atolotra daholo. Ya, misaotra an'Andriamanitra antsika zany tafavory eto androany e koa isaorana koa izy ny namezany tombon'andro antsika hiaina amin'ity tany fandalovana ty, tany fandalovana tokoa izy ity fa nefa anie mbola ny tanana antsika, matoa tsika ny tanany dia mbola eo zany misy zavatra takian'Andriamanitra amintsika ka dia misaotra azy tsika. Eto koa zay zany nisy fangatahanay Pasteur tamin'ny. tamin'ny fiangonana Fanahy Voninahitra izay tarihanao dia tsy nisalasala anao fa nanolotra izany androany ka dia teninay moa izany dia mankasitraka Pasitera, enga anie mba hiroborobo hatrany ity fiangonana ity ary famel ary famel fame famelipatra manerana ny nosy izy ity a. Eny na dia any am-pita ary. Hitanay fa hita lavitra zany. Ka eto za zany mankahery anao Pasitera, mahereza amin'ny asan'ny Tompo tompoko. Fa zava-dehibe zany, ny tiako hijanonareo eto zany, am'le hoe misy fiovana zany le le fokontany, le secteur indrindra indrindra, fa be voatary. Aza kivy Pasitera, devoly moa tsy tery lalana, fa Andriamanitra manaraka anao eny ihany, satria ny asanao asan'ny Tompo, ka ny manaratsy ny karazany, aza jereva zany fa aleo ny anareo moa tsy maintsy aloha, ny enjehina tsy maintsy aloha, fa ny mpanenjika avy aty aoriana, fa aza kivy Pasitera, mamehery anao aho amin'ny anaran'i Jesosy. Tiako zany ianareo tsy hiala eto. Zay zany mba takiko Pasitera fa de eto moa zay zany de misaotra betsaka e, misaotra betsaka Pasitera fa efa be ny nataonareo zay nefa nareo nangatahanay de manome foana. Tsika koa moa rahateo ohatran'ny rano sy ny vary, tsy mahay sobika mahay fatam-bary. Ka tsy ho lava resaka fa dia mankasitraka anareo fiangonana, indrindra anareo kristianina ato izay tarihin'ny pasitera Isidore Andrianirina izay lehilahin'ny Andriamanitra. Tena mahery ianao pasitera. Raisiko tanana fa tena mahery ianao, mahery ianao amin'ny alalan'i Jesosy ka dia misaotra betsaka tompoko. Eny ary tompoko de ato amin'ny ara-panahy moa izay no mitsodrano fa amin'ny ara-panjakana ianareo no mitsodrano. Ho ela fanapahana tompoko, ho ela velona, ho salama tsara. Ho tahian'Andriamanitra. Dia hilamina anie ny fandriampahalemana eto amin'ny fokontany misy antsika, dia mba ho fokontany hiavaka indrindra amin'ny fahatsarana eto Mahajanga izao fokontanin'ny Antanimasaja izao. Mankasitraka tompoko.